Azafady ara fa avy eto ankilonga fianarana mba hitondra ny tarogna. Vantarogna tokoa avy tolo magnana ela salamo singalako malay makenda salagna mirora. Agny lavitra koto isa sinjo. Aty an-tany lavitra ko ny feo mety hifangaro. Aleo gnay mba hitantara mba hisolo tena ny fianarana mba ho fantatra ny be sy ny maro. Yo. Raha tian'lah ho soloiko tandroka ny elatra. Ny fiainana mihitsy ny any sehatra anaovako live mivantana na hitehaka elah na tsy hitehaka tsy quoi. Maso moa efa mena midorehatra ravahan'ny lanitra feno tselatselatra dia ny fijery mivelatra nefa lalina. Hainao tsara hoe awesome calme malalaka io fa tsy nomanina. Araho maso tsara fa miavaka amin'ny voankazo voarara ny voankazo naniry teo ampovoan'ny natara. Avereno amin'ny fianara amin'izay ho aza ihany fianara dia izay tsy makobo mianara. Hoe iza ny tompony dia iza ny mpindrana fantaro fa ny hendry mody voky fa ny voky mpisoloky ny toky mora omena ary fitaka ny hatsarany ivelany mody maro loko. Ny fiainana ho ahy hosodoko tandremo saosy doka fa bobaka ny akanga tsara soratra lesy ry zama. Yeah. Nefa tsy niodina indray na indroa fotsiny ny masoandro. Hatramin'izao ny fotoana tsy mety mijanona dia tsy mety tapitra ny andro dimbiasin'ny alina. Tsy mety mitsahatra mirehatra ny fanevanetinao samy kalina dia aleo ary hiverina any amin'ny tany ny mpiady mahery fo hitondra ny marina. Hainao tsara fa fiainana hafa no nafangarona ohatran'ny tamboho sy ny alitara. Fianara sy ny tembohitra masin'alika efa hainao ihany fa tsy afa-misaraka. Ka raha misy any sampanan-dalana dia lazao azy ny tantara sy ny fandriampahalemana anaty izay efa nitantana. Eny, satriko amin'izay ilay sarisarinao iny mba tsy nofinofy fa ny aloka tafika mako tsy mitsahatra ny miroso. Ary, tandrovy fa ny tempoly saro-pady ka ny elan'ny fofon'aina no ela dia ny fahaveloman'ny fanahy sisa no andrasana f'efa misasaka sady tia miady. Dia tsorafany afara, tsorafany taona ny fitiavana izay natsangana. Fa tsika sy ianao tsy porofo fa tsangambato ary ilay fo feno fitiavana. Dia raha nisafidy raha tsy nanisy sivana, dia raha nanolo-tena tsy voatery ho voafetra ny dingana. Fa raha ny lalako ihany ary no isaoranao, dia izay voasoratrao irery ihany ny tantara iainanao. Dia tsy hoe akory ary ianao no tsy manan-tsafidy, fa izay ilay antsoina hoe fitiavana fa tsy adidy. Dia tsarovy anefa, fa tsika hatreto mbola tsy afa-maka-isa fa mbola avo ny fefy. Dia tsarovy hatrany fa mbola dinganintsika io indray andro any. Dia rehefa ho tonga ary izany andro izany, dia samy misy manantena fa io lanitra io lasa tany. Fa tsika anefa hijanona eto ihany fa tsy ho any. Dia ho antsointsika aina sambarana hoe midina ety aminay fa efa manana anao ny tany. Midina ety aminay, efa manana anao ny tany. Androany fotsiny, apetrako aloha ny fiadiako, apetrako ny alahelo, apetrako ny disadisa, ny sorisory ebanjenako no avy. Indrindra ny androany, hanome fambara fa mbola maro ny tsiky, maro ny fifaliana miandry ny foko handray azy amim-pitoniana. Misy ary tsy omby tratra, na ny aty ny hetaheta te hizara ny tsara, ny taratra ho an'ny maraina lafatra, lavitry ny sentosento lava, efa fantatra ny ratra manakona ny maso sahiratra hita sa tsapa fa akaiky tsy takona efa atsy ho atsy aleo hiatsomboka dia hilaza zaraiko aminao ny taratry ny foko miangavy tsiky ray monjy ray fotsiny fa tsy maro atsapanao fa tsara ty tany tiavintsika ty somary ihany fandroany ko mbola andro Mbola tsy tara raha hitafy ny lamba efa nisalorako Anamefa izay rehetra nitorako. Dia aleo ezahako ihany ny hampitovy ny anatiny sy ny ivelany amin'ilay tsikitsiky marefaka na dia hoe ny lalako aza tezaka. Tsy hoe rezatra na hoe miseho marobe rehefa reraka. Ratsy ny lelaka na hoa ratsy nanahiko eny lembenana. Nefa iny tsy hoe fihamboana fa fahasambarako iny sady ezaka. Tsy hoe te mahaleo tena leka fa mba te ho mandry fahalemana. Fa aleoko ihany aho miala loza amin'ireny tontolo amoron-tevana. Te hampihena ny tandrevaka fa tsy hoe andeha hanapaka ny tetezana. Aty vitsivitsy ny mpiray vodirindrina mpanebaka. Rehefa ny foko indraindray mba hitambesaran'ireny mavesatra. Aty tsy tarafin'ireny hosodoko maro mody manjelatra. Aty voafakafaka tsara foana na dia hoe tsy be dedaka. Anaty tarika misy fo ary ny titra samy misy anaty petro. Saingy anio ambanambara 12 andalana fa endreko za toy ny trano jerena marivo saingy tsy tsapa ny alaliny toa mangingina ivelany fa tao anaty tsy re tsaika ny hamafy ny hamafy ny hetaheta mba te ho tafa mba te ho teba sy ny alaliny setrasetra setrain'ny fo serain'ireo mpamoleta ohatry ny hoe mamoy lakana an-tanety fenikeo fa raha mamerina hoe makenda ny trondro raha tao telomoka ny mazendana dia taloha trano tsy misy avaratra Zay tsy malenika lovana ankehitriny vova tsy misy avaratra zay tsy malenika lonana asa raisina tendrony fa lalina loatra ny fakan'ny bozaka maniry ao amin'ny. Ny ao fandraozy tokandrivo vaovao ka tsy hatsiaro ny ao am-paritany ao. Fisaorana sato ho an'izay mandray azy am-piheverana ka ndao ary mba hiara-hamorona foto-pisainana liam-pivoarana ao moderina. Matoa nosoratana tsy natao fotsiny ity mba hiserana fa ho famantarana mba hody maminy amin'izay izay mangidy efa nilerana ka izay sasara no tonga fetiny izay rehetra maloto adio tsisy pentina izay zioga tsy zaka no eritreretina mba ho maifan-danja sy mora hoentina. Dia aleo anie sakana izay sakana lasa ity tongotra mby an-dakana. Soratako minitra vitsy monjy ty petako ndray miverina tsy miakanakana lesy faly e. Reto zay solontena letsy fain'ny la matetika mbetika kopy mbetika mangina nefa tsy ho laviny la raha ho alejika ary manina. Reto zay solontena le masiaka mody mipirina de laotra raha iray raha zay ataon'ny la eo lesy tsy ampaverina yeah.